Tolo ny fifidianana nisokatra tamin'ny alatsinainy teo mofo ny fandraisana ny antotantaratasy firotsahakofidiana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Tamin'n'ity androan'ity ary dia nanao fanambarana ofisialy amin'ny firotsahan'ny kandida ao anatin'izay fifidianana izay Iavitsaona Randrermalala. Ravaka Randriamalala manao ny fanadihadiana ho antsika anakan'ny sary kosa i Mamy Rasamoely. Namba fantatra tamin'ny fomba ofisialy ny firotsahakofidiana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ho tanterahana amin'ny 25 ny volana septambra ho avy izao eto amin'ny distrikana Tsimondrano Andriamatoa ary Jaona Randriermalala fantatra amin'ny anarana hoe Jaona Elita. Ity tanora mpandraharaha ity dia tsy manana ny toko politika ary tsy ao anatina vondrona politika ihany koa. Ny fikambanana mpanao asa sosialy fanasina ny fampandrosoana na Tsimondrano no nanolotra azy ho kandida. Izy ity moa tsy hoe natao maimaiky fa efa telo taona zay manomanana an'izy ity ary nanapa-kevitra ny tena ho fa any amin'ny solombavam-bahoaka izay mifanakaiky ny vahoaka avy hatrany mety aminahako satria ny antoko dia zao raha ny safidy manokana any Tsimondrano dia tanàna beponina ho izy ity ary tanàna ihany koa ngeza indrindra distrika eto Madagasikara nefa dia mampalahelo satria 60% na eo amin'ny isanjato ny mponinako dia tsy anasa daholo ary sady tsisy diplôma. Mba firy moa ndreo lasa fantatrareo teo Tsimondrano tsy misy zao ny fransa nisy taty taloha efa 54 na nyvokatry ny krizy misy teto amintsika. No safidia manokana ny rotsaka ho kandida amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka mba hahafahany mitondra ny etaetan'ny vahoaka tsy manam-pikasana ny atoerany eo amin'ny fahefanam-pana tanteraka kosa izy raha ny fanamariany. Mbola tanora tokoa i Jaona Randriermalala izao amin'ny rotsaka ho kandida izao izay manamarika moa ny fidirany eo amin'ny tontolo politika. Isan'ny ahafantarany maro azy ny mahampandraharaha azy eo amin'ny zehatra fifandraisana sy ny teknolojia avolenta satria dia filoha-pitantana ny groupe elite izy ary taleo anivon'ny tekno ihany koa. Androany moa dia nihoana sy nanangona ny hevitra rasolotenany vahoaka avy amin'ny distrikana Tsimondrano teto amin'ny espace Benjitos i Jaona Randriermalala.